Ho an'izay rehetra mahalala an'Andriamanitra sady voantso no masina ho aminareo any Riavana, ny fahasoavana sy ny famindrampon'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny fisoroanan'ny Testamenta taloha ve aiza fisoroanan'i Kristy? Ny fisoroanan'ny Testamenta taloha ve aiza na hoe oarina amin'ny fisoroanan'i Kristy na hoe ampitahaina? Ny Hebreo toko fahasivy andinin'ny faharaika ambin'ny folo hatramin'ny andinin'ny fahaefatra ambin'ny folo no mampafantatra antsika amin'izany. Ny tena marina Riavana dia izao: ity bokyn'ny Hebreo iray manontolo ity mihitsy no azo lazaina hoe spesialista amin'ny fampitahana ny tontolon'ny Testamenta taloha sy ny tontolon'ny Testamenta vaovao. Eto amin'ity apahana mofinaina ity dia ny fisoroanan'ny Testamenta taloha ampitahaina amin'ny fisoroanan'i Kristy no hazavainy ao. Eo ohatra ny fampitahana ny makasika ny taberna kely izay hitantsika eto, fa ho an'ny Testamenta taloha ny taberna kely dia ny zanak'Israely no nanamboatra azy a, natao tamin'ny efitra lamba tsy dia manana faharetany izany. Ny taberna kelin'Andriamanitra kosa nefa dia ambara eto fa lehibe lavitra, tsara lavitra, tsy mba natao tanana, entina ilazana ny fiainana mandrakizay sy ny fiainana ao amin'Andriamanitra izay maharitra mandrakizay izany. Tao amin'ny Testamenta taloha ny fisoroanana dia tsy maintsy mila fanatitra arakaraka ny hadirin'ny ota izay nataon'ny olona iray no fanatitra takiana aminy. Izany hoe misy ambaratonga na degre na fahotana zany, dia tsy maintsy mifanaraka amin'izay ny fanatitra izay ataony. Dia tsy maintsy mitady zany rano silahy na ranombolahy na rana zanak'omby sy ny toy izany. Ao amin'ny tontolon'ny Testamenta vaovao ny fisoroanan'i Kristy kosa dia ambara fa ny ranon'ny tenany no nalatsaka mba ho fanadiovana ny olona, ary tsy misy fanasokajiana na ambaratongana fahotana, fa mafoaka be ny fahotanany zanak'olombelona rehetra. Ao amin'ny Testamenta taloha dia miverimberina ny fanaovana fanatitra isaky ny manota dia manao fanatitra mandrakariva, fa ambara kosa fa ny fanatitra nataon'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana dia indray mandeha tsy miverina izany, fanatitra tokana sy tanteraka naterina indray mandeha monja teo amin'ny hazo fijaliana. Ao amin'ny Testamenta taloha dia ny altara no fanaovana fanatitra ary ny mpisorona no manatitra. Izany hoe ny mpisorona dia zary lasa mpitondra fanatitra fotsiny na mpanatitra ny fanatitra fotsiny. Etsy amin'ny Testamenta vaovao kosa ny hazo fijaliana no altara nanateran'i Jesosy Kristy ny fanatitra izay ny tenany, ka ny tenany dia sady mpanatitra ny fanatitra no sorona natao fanatitra izay mampiavaka ny fanatitra nataon'i Jesosy Kristy. Araka izany, raha fehezina izany rehetra izany, dia ambara fa fisoroanana sy fanaovam-panatitra vonjy maika fotsiny ihany, tsy manam-paharetana ny an'ny Testamenta taloha. Raha toa kosa ka fanatitra tanteraka tsy nanatsiny, fanatitra izay tsy nanana ota, fanatitra miantoka ny ho avy sy ny lasa rehetra no nataon'i Kristy, ity fanatitra nataon'i Kristy ity, ilay fisoroanan'i Kristy arak'izany no fisoroanana maharitra kokoa, azo antoka kokoa, efikasy kokoa. Izay no mahazava-dehibe
ny fisoronan'i Kristy. Sady tsy nanatsiny rahateo izy ka mendrika ho amin'ny izay mendrika indrindra eo anoloana izay karazana fahotana rehetra ho an'ny zanak'olombelona. Mahazo antoka ny mpino ry havako malala noho ny amin'izany fahasoavana lehibe izay atolotry ny tompo tamin'ilay fanatitra teo amin'ny azo fijaliana izany. Ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra, ho amintsika kosa ny fahasoavany. Amen. Ivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra noho ny fahasoavanao izay nomena tao amin'i Jesosy Kristy, ilay nanatitra ny tena ny teny ambony azo fijaliana, ho fanavotana, ho fanadiovana, ho famelana ny olona rehetra sy ny fahotana rehetra. Misaotra anao izahay fa ambony lavitra ny famonjenao, tsy tahaka ny famonjen'olombelona sy ny fihevitray olombelona izany, fa mihoatra lavitra ankehitriny izay dia mitondra ny zanak'olombelona rehetra eo anatrehanao. Natohina natohinona fahotana, natohina natohinona tompo hadalana, natohina natohinona tsy famindrihana. Dia omboy miaraka aminao Kristy amin'ny azo fijaliana ananana fanavotana sy famelan-keloka mandrakizay. Matoky manana anao izahay ry Andriamanitra rainay masina sy tsara indrindra, ary ataonay izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen.